Andalovanao mitsidika Ramongo Ambomena, volankora misy couverture événementiel audiovisuel, karaha zegny raha misy. Le kolontsaina mainty tsy manavaka izy ty na fotsy lana mainty, fa raha tolaka amin'ny aloha ataovy ambony ambany. Raha resaka inspi ny aty aloha tsy lany ohatran'izany ny patiny, dorako maika ataoko mina ny fatiny. Arahaba, arahaba, efa tiandray manaraka, mbola tsy miova fa le mozika malalaka, malalaka, efa kopianao ry namako. Natotoko rapy androany mba anafana tononkira an-tsoratra amin'ilay tsy azon'ny lafafana, mirafitra mitaingina eto ambony Insta, mametra-panajana foana an'ireo soldat. Tsy haiko na lova avy amin'i Jesosy, fa za aloha hitako ihany hoe somary beau gosse, smosmosy, sa hoe ahoana ry le reto, fa mbola tsy misy saosy lanina hatramin'ny farany ve ty sa averina eto? Stop. Yeah, ny anako ty feeling mamoaka ny hafaliana zay mahatonga anareo liana, fa tsy inona akory afaka ny sorisory surasura raha mikifa tonga soa anaty tontolo. Kaiza kaiza, tonga soa eto amin'ny BH Fistel. Voalohany indrindra aloha, hiandry kely anay, asivy j'aime, dia asivy commentaire, dia partager aloha le vidéo. Miandry kely anay. Zay, vita, tena nisy commentaire, jereko manko. Ie, dia vidéo antsika androany sponsorisé ny Cours Fameno. Isaorantsika be dia be aloha Cours Fameno satria izy natoky antsika voalohany ny sponsorisé an'ny BH Fistel. Moyen mahafinaritra be ilay izy satria fanabeazana mihitsy no manohana ny ty émission ty e, nefa ty émission ty ho an'ny tanora, moyen fomba anehoan'ny tanora ny talentany, ka isaorantsika be Cours Fameno. Cours Fameno dia tia manodidina gara misy azy, aty atsimon'ny Jirama. Dia ho an'ny mpianatra manomana ny fanadiam-panjakana mankaty, ho an'ny BEPC sy ny olona maka baka zany, dia tongava aty, aza misalasala mihitsy. Dia raikitra ny BH Fistel androany ny instru Aramanitra ihany no entintsika mandehandeha. Ouais, tsisy présentation, tolotra aloha manitra Rajony ao ambadiky caméra ao dia raikitra, let's go yes. Ie, ety Azinama misy antsika, ety Jesosy Mamonjy. Efa miandry eo ambadika ao le soldat. Ndao let's go. Yes, mandeha mangidina ny zalahy. Yes, efa io le ry Ndao. Yes, yes. Efa vonona le ry fa efa miandry place izy. Ndao ary. Yo man, Erola Yanzai. Tchou. Erola Yon represent nam street freestyle. Isan'andro za manonga level. Tsy voatagny agnaty sol. Akaraha laka mandeha mipangalagny man. Vavako malamatra karaha misy savon. Inspirako manonga karaha avion. Amiako big up, amiako big up, amiako big up. Tchou, tchou. Amiako big up zay mikifa. 110, 110 manoma 110. Ay, freestyle ty raha zaiko amjiaby na klasy alana botony ghetto. Mandalovanao mitsidiky Ramongo Ambomena. Volankora misy couverture événementiel audiovisuel, karaha zegny raha misy. Tchou, ay, za misôma eziny amy tsy voatagna karaha laka many mandeha mpangalagna dancehall. Zany sômanay viavy zany gony many male ay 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 many sur. Yes ah! Woo! Matsiro be! Tena hoe freestyle, misy dédicace kely ho an'ny tenanay, ny orinasa moa zany sûr mihitsy lesy raha iroa. Yes. Mi-represente le ry, kobo mipokona tsara hoe izy le ry e! Talenta be zany ve? Merci nareo nandalo rehetrarehetra amin'ny banja malalaka ho anay, dancehall foana, dancehall forever man, yes. Yes. Merci beatmaker Rast. Yes. Iroa Lion, zay ny anarany. Sur lesy. Yes. Andeha hamonjy manary tsika. Toya. Yes. Na avy aho io na tohizanay foana ny tournage. Aty atsimo be tsika izao a, aty Andranonahoatra aty amin'ny VC Gasy. Andao fa efa mialoka ery le MC a, fa andao let's go. Ie. Mialoka kely zay a. Ataonay eto am-pialofana eto ny freestyle sa ahoana ty? Yes. Play sisa ny andrasana. Yeah. Street freestyle miaraka amin'ny Ramongo. Tsy avy be fa tsy avy torona tonga le maso bongobongo. Yeah. Aleo tsy asiana resabe fa avy hatrany dia mandatsaka. Latsa ambody maiky raha tola tsy mahafantatra. Eto système fa freestyle alatsaka. Mety efa raha malala tsy eny ambony scène na anaty style ka avy aty amin'ny BR. Tsy ilaina eta star fa avy hatrany dia mipreuve. Mandona ny phrase hozy izy lep live. Tepezony anontany avy na misy live. Keep calm kôziko rehefa misy. Zay ny tena marina fa androany rehefa efa mihitsy. Anatin'ilay kolontsaina mainty tsy manavaka izy ity. Na fotsy la na mainty fa raha tolaka mikifa aloha ataovy ambony ambany. Raha resaka inspi ny aty aloha tsy lany ohatran'izany ny patiny. Dorako maika ataoko mina ny fatiny. Tru tengenako ataoko tsaky ato vao maheno ny feoko ny bible manao lamako. Mozika an'arabe hafa mihitsy le flow. Rap nanabe hatramin'izao mbola yo-yo. Tsy miova na koa hoe mivoana fa efa anatin-dra mandrakizay ny fankafizana fa tsy mandra-paha ka tsy velatsy raha represent ny merci milay elah ozy elah de oza hoe merci fa latsako ihany ty boom bap hardcore raha tia ny faninanana mety ho tataka ny score, yeah, ho tataka ny score sur. Yeah! Matsiro be, matsiro be, matsiro be, matsiro be a! Na dia avy ny orana na dia mangatsiaka aty Bira, mamay be nitondran'le Alice teo. Sur lesy. Yes. Represent kely lery, kobon'ny olona tsara. Sur Latsira MRC a. Represent MRC 110. Yeah! Yes a! Mahafinaritra be a, sur mihitsy lesy Latsira. Mbola tohizintsika tournage na dia avy ny orana. Let's go! Yeah! Aty amin'ny avaratra be indray tsika izao, efa avy any atsimo be a. Aty amin'ny Tombontsoa. Ie, efa miandry ao zalahy a, efa nandeha teo ny rehetra rehetra. Let's go! Yes a! Andao e, efa sasa miandry le olona e. Yes a. Yes a! Efa reo zalahy, efa vonona isany. Zay. Ya. Que Dixomel de Negro and Onja Black Man. Yes. Bira Generation here. Bira Street Freestyle. Putso for lales nigga. Here. Oh, tsia. Raiko ambrazy ty ray dindinika anatin'ny bosy io anaty studio ka koboko ihany le fika firehetra nataon'ny ratary io anaty kirehetra de mody sarika malemy fanahy zava-kendren'ny andavo an'lahy de efa vavolombelona hono tazidina nisy porofo na nisy sonia zavatra tsapako izany le ty elany natonga nanao an'ity raiso ny hafatra de ho eto ty de mba partageo de mahazo le ry. Yes I. Yeah. Arahaba, arahaba, efa ty ndray manaraka. Mbola tsy miova fa le mozika malalaka. Malalaka, efa. Kôpenao ry namako a, Ondrabo laky man, kobonao ny anarako a. Mbola tsy miala fa mbola mametraka anaty mozika za mbola mamokatra amidin'ny sofinao de za manokatra tandrinesa lesy zany a. Za mahavita de za tsisy ho lelaka ny soldat ko mbola tsisy reraka mandroso foana zay fa tsisy memotra mijoro foana tsisy miala eo rasta. Vao zany mandray mic copla, we real vibe tony fa tsy fopla, raha midada sika omeko fôkla, fa raha toa mikiva de mandroso la. Yow, welcome raha mikiva le hip hop la, fa raha tsy mikiva de omeko fôkla, yes naman zay. Yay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 a Tsara be, tsara be, misy défaut technique kely fa tsisy bedy a, mahafinaritra be zalah, yes a, ohatran'ny mahazatra, represent lisany, kobo mipokona tsara hoe izy lisany. DXMLD ao anaty Pure Generation de faly hoe mi-represente misy milay be le zavatra ataony tena studio Ramong Records de mankasitraka be dia be. DXMLD mbola mitohy foana ny lalana tsy tapaka fa mitohy. Snega, yes I. Yes yes ah. Yes, Jah Black Man represent Pure Generation. Peace. Ye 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 matsiro be. Mafana. Mangatsiaka aty amin'ny tanàna fa zalah mitondra hafanana. Sûr le zalah. Mankasitraka Okay. be. Amin'ny fo. Yes. Yes eh. Aty dedicace kely ho an'lah raha safidy. Aty Vavahadin'lah ndray zao. Yeah. Mankasitraka. Sûr. Yes eh. Yes, hamonjy manary tsika. Let's go. Tsy mandeha maro be mihitsy. Yeah. Aty Andranomafana ndray misy anay a. Aty Zaridaina Andranomafana. Aty amin'ny zaridaina aty amin'ny espace maskita. Ie, efa eo ambadika io ny soldat be a. Efa vonona le r'iny handatsaka fa ndao a. Let's go. Yeah, efa io lery a, efa miandry fotsiny. Yes. Yeah. Ahoana? Ao tsara? Yes. Ok a, efa vonona? Ya, mety jiaby. Ya, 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 ya. Enjeka, 110 ataonay mamay. Yeah, natotoko rap androany mba hanafana tononkira an-tsoratra amin'ilay tsy azon'ny lafafana mirafitra mitaingina eto ambony insta. Mametra-panajana foana an'ireo soldat Antsoy zaho Timon na dia tsy hita za mpomba Fa zay aloha momba Misy foana ireo mpomba na tsy hita an'lah Ny aty tsy hoe mafy be mpandefa percute Fitaka amin'ny fiainana jereo ny alina fa feno pute Hatramin'ny bavy lah lazain'lah fa fakò Nefa sain'lah no efa malasò Lacoste miacoste mpitsoka andraikitra Nefa le miaina mila lah miketrika Mba ho tafa Efa kobon'lah fa otran'izy mitsam zao manandratra an'le kolontsaina Zay voizinay le tsy hain'lah Gobelah heno ah 110 mi-represente Ty mozika eto am-potry mic Freestyle tsisy penina Efa kobonao fa ditriko eo madomelina Aha. Ayayayayayayay matsiro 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 ay check kely ah! Matsiro be otrany mazatra mi-represent elah kobon'ny olona tsara hoe izy elah. Ya, tia mozika ao anatin'ny Bira Génération sy ny Objectif. Ya. Yeah! Sur be mihitsy a! Matsiro be a! Zany tany hita be tanàna hamonjy manary tsika fa ndao ary! Let's go! Sur lesy. Ie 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 aty aia moa misy antsika aty aia? Aty amin'ny voirie. Aty amin'ny voirie zao misy antsika, tetehina kely f'efa manaitaitra indray le orana ao, andao aho f'efa miandry le ry, let's go. Humm efa io izy io, efa miandry, efa efa vonona? Vombonina ihany. Efa asiantsika play zany. Teo ary sy play aloha dia teo ampandirana ny rehetra. Sûr. Dia. Hum. Am. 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 Telo moka. Am. Yeah. Yeah, scoop-nao nga raha hoe en panne, za eto manana navitra ny rap gasy ohatran'ny Superman, avy zao ny orana, tonga indray raha aman'olana, tandremo fa rehefa taraiky anaty labyrinthe elah tsy tafavoaka, raikitra ary ny ampamoaka ty tsisy texte, za ko look of by normal raha mamba sexe, tandremo fa eto hoa tsisy texte, yeah alefaso next, yeah laniko hatramin'ny farany ty raha zay no ilaina, za to tsy mifoka da, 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 rapapapa, ravaiko elah tata, mbola atao. Tata ohatran'ny zaza, nenah ny rap gasy efa anatin'ny ra, io elah fa mivazavaza de miteny hoe ah elah nga vazaha, yeah, yeah, oh, yeah, yeah, yo rap freestyle, yeah tsisy thème fa repareko foana io lesy bainn, ataoko tsara structure, bande cinq raha tsy zay hidiana aiza moa tsy ho dur fôky ny zira, ah miala tsiny miala fondro, fipoaka ndray tafondro, androany za androany za hametraka anle izy hamari-pitoerana. Tandremo, tadidio taonina, laingako zany lesy fandrimako ato am taonina, zany foana miverimberina vazon-dry lerony, androany izy tetehako ataoko tsaky de avy eo alaiko rony, kobolany anaty mokon-doha no mitondra azy satria za de boss, yeah, tsy haiko na lova avy am Jesosy fa za aloha hitako ihany hoe somary bôgôsigôsy, somôsimôsy sa hoe ahoana ry lereto fa mbola tsy misy sôsy, laniana hatramin'ny farany ve ty sa averina eto stop aa, dur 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 dur. Yeah, mameno disque dur ty hoa tsisy te tsisy penina fa mahavita mimenomenona milana adiny enina, ny andro efa adilany amin'ny enina, de tandremo sao badenina de manenina fa tafalatsaka anaty rap za androany, yeah, tafalatsaka anaty rap za androany tsisy thème, am, tsikomboninao nga am, repareko foana ny rap raha sanatria eo am-panina. Repareko foana ny rap raha sanatria ho am-panina. Yeah, androany ty be dia be zao eto ny fan mahita anah satria za ohatran'ny misamboaravoara eny amin'ny sky, manakatra amin'ny fly nefa tsisy be dofohana fa tonga dia mandeha ho azy ohatran'ny hoe tsy hitako ze tenenina fa ny anahy ty manko tonga dia mandeha foana sady mampadena miverina foana le texte fa tsy quoi androany ty ataoko mampiaiky ny vazaha ohatran'ny hoe hip hop be. Hip hop be, tsy mikoana tsy mitala be, fa mandeha foana lesy ty ralata fa tafatorin'ny lase, de ndao andeha tandremo sao mianjera, ah ilay sans zao tasavoavoaka anaty labyrinthe, mamingana anah ny avy eo omeko ny naiky, jereo zao za mifantoka be anatin'ny RP, efa koboka ety amin'ny lalana efa arabe, yo street freestyle, tandremo mampietsika ny ambalavelon'olombelona, io elah fa tafapetraka, za ko to de samy mametaka, yeah mametraka anle rap amin'ny fotony, tandremo fa tonga de. De tonne, de tonne. Ye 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 ye. Matsiro be lesy e. Matsiro be lesy e. Yes. Mi-represent elah ohatra mahazatra kobo mibokona tsara hoe izy elah. Za am fotsiny a. Am, yes I. Sur. Matsiro be lesy frera. Ok ok. Manaraka an'izay. Yes. Hamonjy manaraka tsika. Fa ndao ary. Aty an-tranom-pokona misy anay a, efa atsy akaikikaiky atsy zalahy, efa ao soldat, yes, fa ndao ary, let's go. Ny olona koa efa mitsaitsaika fa ndao taitairina sa ahoana? Yes, efa vonona, efa vonona. Ah, coupé-ko. Coupé. Ye ye ye, hiova toerana kely aloha anay a, fa saturé be le son. Zany feo henonareo ambadika any zany. Zay a hiova ambadimbadika ary, ndao a. Toerana zay. Niova toerana taty ambadika kely ty zahay a, fa ndao avy efa miandry Leona. Ndao. Efa efa vonona ataoko. Yes, efa place ny andrasana. He. Yao. Ye. Ah. Vao mifoha de rap, hozy izy, check. Misy ny instru de freestyle vetivety. Ny ato an-tsaiko mandinika. Za aza dokafana fa ty tsisy madinika. Ye, somary miakanakana fa leo ihany loha tohiziko. Tonga teto za, najanoko ny ankiziko, sao mampiditra izy ko ny any kôziko, ndraindray misy tsy azo fa tsy maninona, yeah. Ny anako ty feeling mamoaka ny hafaliana zay mahatonga anareo liana fa tsy inona akory. Afaka ny sorisory sur sur raha mikifa tonga soa anaty tontolo hip hop ho an'ny zay tsy kôpy rima no mikôty toe-tsaina fa tsy kata bobaka ny rapy fa vitsy ny dôpy bobaka ny son rapy fa vitsy ny dôpy ah new school fa tsy azonao songonina eh tsy azonao songonina ye ye. Yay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 a tsy azo songonina, new school fa tsy azo songonina, tsara be rehefa manana azy a, sur, milay be, sur, yes, ohatran'ny mahazatra an'i Represent lery a, kobo milaisany tsara hoe izy lery e, sa ahoana? Inona moa 110 e, 110 de maboto, maboto. Zay, lery maboto aminy zany, Represent amin'ny 110 lery, yes, fa antsika any an-tanàna ny kôzy a, le inona marina azy a, any an-tanàna indray antsika, let's go. Ie, aty an-tanàna tsika izao a, mamarana ny kôzy e, mamarana antsika anazy aloha, isaorana be dia be koa Fameno, isaorana be dia be satria matoky anay, matoky anay izy a, de ni-sponsoriser an'ilay vidéo e, isaorana be dia be satria fanabeazana mihitsy a no manohana ny izao émission ho an'ny tanora izao, ka isaorana be dia be a, raha maka bepsy ilay izy, raha maka baka dia tongava any fa mahafinaritra be any, yes, dia ohatrohatr'izay ny fandehan'ny androany a, mbola be dia be suite freestyle mbola tsy hitanareo raha mbola misy un, mbola misy deux, mbola misy trois, mbola misy quatre, jerevo daholo ireny, yes, dia aza adino ny j'aime, dia aza adino ny partage, ok, amin'ny manaraka indray a.